Alodia procera no fiantso siantifika ny fantsiolitsy, avy amin'ny anarana mpikaroka frantsay atao hoe Charles Alod. Anatin'ny fianakavian'ny zavamaniry Didieracées, hazo avo, mahatratra hatramin'ny 18 metatra. Rakotra ravina sy tsilo mifanelanelana ny tahony, mifanindry mandry amin'ny vatany. 5 santimetatra eo ny halavan'ny raviny, mihintsana rehefa amin'ny fotoan'ny main-tany. Eny an-tampon'ny tahony no misy ny fampaho misy voninkazony, miloko fotsy mavomavo. Maniry amin'ny tsoran-tahony sy amin'ny vihiny ny fantsiolitsy, vokatra amin'ny tany maina sy toetr'andro mafana. Amin'ny karazany Didieracées 11 zanatany eto amintsika dia ao amin'ny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara no betsaka azy. Fianakavian-javamaniry Didieracées antsoina amin'ny anaram-bositra hoe arbre à boussole na fanondro atsimo ny fantsiolitsy, noho izy hazo miondrika manondro mianatsimo foana. Raha very ao anaty ala dia azo atao tsara ny manaraka ny fanondron'ny fantsiolitsy ho solon'ny boussole hitarika amin'ny fiarovana amin'ny fahaverezana. Izany no antony ambolena fantsiolitsy amin'ny fasana amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara araka ny kolontsaina mba tsy ho very sy tsy maintsy hodian'ny taranaka an-tanindrazana n'aiza n'aiza no misy azy. Ny siantifika dia manaporofo fa noho ny fitsokan'ny rivotra maina, tsioka antimo, pisy amin'ny faritra atsimo sy atsimo-andrefan'i Madagasikara no mahatonga ny fantsiolitsy manondro mianatsimo. Mitsoka avy atsimo mantsy ny rivotra maina, ka ny ilany avaratry ny hazo sisa no mitahiry ny havelomana rehetra mandra-pahatony ny tsioka antimo. Izany no mampiolana foana mianatsimo ny karazany hazo Didieracées. Tahaka ny hazo rehetra, azo anaovana fanaka sy ilaina amin'ny fanamboarana trano ny fantsiolitsy. Misy koa ny mampiasa azy ho kitay na charbon. Tsy maratra ny tsilo mandrakotra ny vatan'ny fantsiolitsy ny gidro na varika mpihinana ny raviny, na mifindrafindra mitsambikimbikina mafy eny amboniny aza izy ireo. Izany no mahavariana sy tsy mbola ananan'ny mpikaroka fanazavana mandraka ankehitriny. Fantsiolitsy, hazo rita, Alodia de Madagascar, Ocotillo de Madagascar na Didierie procera, arbre na plante pievre, anarana samy fiantso azy avy. Hazo zanatany tsy hita n'aiza n'aiza afa-tsy eto amintsika, arovy ny tsy hahalany tamingana azy fa endemique eto Madagasikara.